Ry havana, ho ampitomboina ho aminareo mandrakariva ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Andeha mbola hiaraka hivavaka mandrakariva isika ry havana hisaotra ny Tompo ny amin'ny nanomezany indray an'izao andro izao. Hivavaka ary isika misaotra anao ary izay Tompo fa noho ny fitiavanao anay hatrany dia rehefa mifoha izay tamin'ny maraina dia miara-mahatsapa Tompo ny alehibe an'izany fitiavanao izany ka mbola nanomezanao indray n'ity andro vaovao ity. Saotra dery aja voninahitra no atolotra ianao amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ry havako omalintsika dia niresaka ny amin'ny famonjen'Andriamanitra ny olony babo tany Babilônia. Mbola tohizantsika izany anio araka ny Isaia 4:9-10. Vaky toy izao izany amin'ny anaran'i Jesoa. Tsarovo ny zavatra taloha izay efa lasa ela. Fa izao no Andriamanitra ka tsy misy hafa, izao no Andriamanitra ka tsy misy tahaka, izay manambara ny farany hatramin'ny voalohany, ary manambara hatramin'ny ela izay tsy mbola natao akory. Dia ilay manao hoe ho toy ny fikasako ary efaiko ny sitrapoko rehetra. Izay miantso vorona-pihaza avy any antsinanana, dia lehilahy avy any an-tany lavitra ahefa ny fikasako, sady efa niteny izany aho no hatanteraka azy koa, sady nikasa aho no hahefa azy. Amen. Averina ry havako Isaia 4:7-10 no ahitantsika an'izany. Eto dia mbola misongadina tsara hatrany izany fiandrianan'Andriamanitra izany, satria rehefa vakintsika ny 7 dia hoe miavaka Andriamanitra, tsy misy mitovy aminy, tsy misy tahaka azy. Dia ny 10 teo dia ahitantsika ny amin'ny hoe izy manana fikasana ary tsy maintsy tanteraka izany, efaiko ny sitrapoko rehetra hoy izy. Ary eto amin'ny 11 dia oharina amin'ny vorona-pihaza avy any antsinanana Kirosy mpanjaka Persianina, satria izy ilay nandresy an'ny Babilônianina ary dia namoaka an'ilay didy tamin'ny taona 8telopolo sy 538 talohan'i Jesosy Kristy, fa dia mahazo miverina any a Jerosalema nivoaka an'Andriamanitra ary mahazo mitondra an'ireo fitaovana sy fanaka samihafa no baboan'i Nebokadnezara tao amin'ny tempoly. Oharina ny vorona izy, vorona-pihaza eto avy any antsinanana, satria nahoana? Ny vorona dia tsy mila lalana na arabe tsy maintsy arahana, fa dia afaka manao hitsin-dalana tsotra izao izy. Midika izany fa ao anatin'ny fiandrianan'Andriamanitra koa ny fotoana. Maika izy hamonjy ny olona, aingam-pandeha ny soavaly, fa mbola resin'ny vorona araka ny nambara teo hoe manao hitsin-dalana, tsy voasaka ny havoana, ny rano, ny aratsin-dalana sy ny sisan'ny vorona. Maika Andriamanitra hamonjy ny olona, maika Andriamanitra hatanteraka an'ireo izay efa nambarany fa teny fikasana sy fanapahan-kevitra efa noraisiny ho amin'ny tombotsoa, ho amin'ny famonjena ny olona izany. Noho izany dia any amintsika, any amin'ny olona tsirairay avy izany izao ny fanapahan-kevitra, fa eto dia mampiasa ny olona, izay ilay fiandrianan'Andriamanitra, mampiasa olona jentilisa ary kirosy izany Andriamanitra, maika hamonjy ny olona ry havana. Noho izany dia irariana hatrany isika rehetra koa mba hanaiky an'izany fiaraha-miasan'Andriamanitra amintsika olona izany, mariky ny fiandrianany mba hamonjy olon-kafa koa, lavitra ny mety hoe fanararaotana, fanaovana kely tsy mba mamindro sy ny sisa rehetra, fa mba ho fiasana eo am-pelatanan'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesoa koa mba hamonjy ny hafa. Fa maika Andriamanitra hamonjy ny olona. Ny rasan'ny amin'ny olona ankoatran'izany hoe ho mpiara-miasa amin'izany koa izany dia ny olona hafa mba hanapa-kevitra. Misaotra ny Tompo hatrany isika, mbola volana janoary izao, mbola fifampirariana soa. Misaotra ny Tompo hatrany fa ity ampendohan'ny taona antsika no mandre an'izany, dia aza misalasala manapa-hevitra
fa ny fanapahan-kevitrika araka amin'ny tompo koa dia izay koa izany no ahafahany hoe izay hafaingana ny famonjena ho tanteraka amin'ny fiainantsika tsirairay avy izany koa irariana ho aminao, ho amin'ny tokantranonao ary ho amin'ny izay manodidina antsika izany ary indrindra mety hezariavana ho mpiara-miasa amin'ny tompo tahaka an'ity tenenin'ny vorona-pihaza avy any antsinanana matanjaka izany tena matanjaka izany mety eza ho mpiara-miasa amin'ny tompo mba hamonjena koa ny hafa. Dia eo an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Ivavaka ary isika. Misaotra anao ary izay tompo fa tena efa toetranao mihitsy ny te hamonjy ny hafa ary indrindra mampiasa olona koa ho mpiara-miasa aminao hahatanteraka an'izany. Koa indreto ary manolo tenany amin'izany izay ary indreto manavao fa ny loratenanay izay ampiasao tompo hamonjena olona maro ho ao amin'i Jesosy Kristy. Amin'ny anaranao izany vavaka izany. Amen. Dia ho aminareo hatrany ry havako ny fiadanan'i Jesoa. Amen.